Anjevo voa ny vin'ny kominan'Antananarivo renivohitra izay antsika dia nanamafy ny tokony alan'ny ben'ny tanàna raha matola lera valomanana eo amin'izany toerana izany ny mpivarotra amoron-dalana etsy Analakely sy ny manodidina mitohy ny fitakian'izy ireo androany tazana teny antoerana ny mpiarina izon'ny mpanjifa tao anatin'ny fihetsiketsehana tanterahana dia mpivarotra amoron-dalana ireto. Mety indray ny hetsika nataon'ny mpivarotra amoron-dalana androany tetsy Analakely noho ny fanalana azy ireo ny amoron-dalana moa no antony tokoana andreto mpivarotra ireto. Mangataka moa ireto farany ireto mba nomezana azy ireo hivarotana ny esplanady Analakely fa tsy atao fiantsoana ny fiara intsony. Raha nambaran'ny mpiara-mizoha ny mpanjifa izay niaraka tamin'ireo mpivarotra ny tokony androany dia niezaky ny ahoana ny ben'ny tanàna izy ireo hijerevana vahaolana fa tsy nisy na dia iraiza tamin'ireo tomponandraikitra ny tanàna nandray azy ireo. Ny vavahady miditra amin'ny lampan-tanàna aza moa nambenana mafy dia mafy tokoa. Zavatra tsika be nge ho any takina eto e le famana ny olandreo vahoaka reo a mba hafany vatra amelomany ankonana mpianatra zao mianatra nandavana zavatra droa idirana amin'ny fampianarana tsy misy fa ny zavatra mampalahelo dia zao zay zao ny zay zao ny olana hoe ahoanany amanandreo olana reo hoe amanandreto vatra reto mba hivatra raha nangataka amme androsy vaolana zahay hifandinika ato amin'zareo ato amin'ny lapan'ny tanàna le polisy municipal no manakana tsy manelanay miditra ao dika an'izay zany le polisy municipal manelanay anapotana ohatr'zao foana nefa zay efa nitady vaolana vaolana dia efa rosina hoe na Antananarivo ny Antananarivo ny lezoma na lezoma ny lezoma ny esplanady hoe soreo reo partinareo a ampidireo le mpivarotra ze tsomby ao dikarona vaolana hoe atsinaynareo mba mivarotra. Milanja sorbavanty izy ireo nandritra izany ka nitaky ny alan'ny ben'ny tanàna lalaora valomanana mitoy izany nytolona atao ndreto mpivarotra ireto ara-dalàna nefa ny any kommune satria araka ny lalàna dia tsy azo hivarotana ny any amoron-dalana nefa ihany koa dia tokony hojerena ihany nytoerana asiana reto mpivarotra ireto. Milazany tsy hiahotra moa ireto farany toy izany koa ny kommune ny fanalana azy ireo ny amoron-dalana.